Damato. Avenanu. Oto barom soy. Aona makasika ny fiverenana filoha teo aloha marika ravalomandana eto tandrazana rato kalana filohan'ny repoblika andriamatoa eratsonary mampianina ny filoha teo aloha ny zavatra voasazin'ny lalàna sy ny tribonaly eto amintsika lalàna vily eto Madagasikara kalo ny fitsarana no anapaka an'izany inona moa ny idiran'ny kandidat saosy izah amin'izany aloha ny fitsarana no amaritra an'izany disa nisy teo aminareo na mety inisy a teo aminareo sy ny kandidat eratsonao mampiana satria na de ny gazety izay manohana ny filohan'ny tetezamitara dia anisany nanenjika mafy ny kandidat eratsonao mampianana tamin'izany fotoana izany hoe ingram ny voalaza tamin'izany fotoana izany hoe tia nidina amin'ny alalan'ny elatra ny manokana izy tsy nisaotra ny filohan'ny tetezamitara tamin'ny vokatra nyfaroteneniko foana hoe nisy tolona natao teto io tolona io a tena mahasarypiaro a io tolona io a masina loatra ty tany ity ny tolona zay nataony hoe betsaka ny olona namony aina betsaka ny olona nisy takaitra tamin'io tolona io a ka zara io tolona io kosa aloha io tena tsy maintsy arovana hatramin'ny farany io tolona io ka ny ana ny fiarovana n'io tolona io a zay ny joroko a io tolona io a tsy maintsy arovana hatramin'ny farany ka zay ny teneniko anao hoe zay ny mahatonga anay hijorany zay ny mahatonga anay hoe miaradia miaradalana ankehitriny noho ny fiarovana an'izay tolona zay ny olombelona ane tsy voatery hoe hitovy daholo ny hevitra satria ary zay ny teneniko hoe za rehefa miteny ny kandidat hoe tia ny fahitany azy na dia tsy mitovy hevitra ary zay dia nyzahana foana no mampiray an'izay hevitra zay Namaku, Namaku, Avenanu, Otobaromsoi.